Ezahan'ny devoly manangana mpitory teny sandoka, mpitondra fivavahana sandoka mba hitory fa tsy misy ny helo. Hiara-maina be amin'ny mpanota, efa namafy ireny, tsy maintsy mijinja. Tsara ny nafafinao, jinja fahatsarana ianao. Ratsy ny nafafinao, jinja fahasimbana sy tambin'izany ianao. Io ny manaporofo fahamarinana tsy azo lavina ary hitikitihako androany hihetsika lalina ao an-tsainao ry havana. Vakio ny Lioka toko fahenina ambin'ny folo andininy fahasivy ambin'ny folo, ny amin'ilay lehilahy mpanankarena very tany amin'ny helo. Niantso an'i Abrahama izy mba hirao Lazarosy, mba handefa rano ireny tete fa may aho ao anatin'ity lelafo ity. Tsy hisy fanantenana ny any amin'ny helo, fa ianao izay mihaino ankehitriny, mitodiha ianao. Misy fanantenana ho anao ao amin'i Jesosy, ary famonjena ho anao ity androany ity ry havana. Misaora anao an'Andriamanitra fa nandre izany teny fahamarinana izany. Tia anao loatra Jesosy. Tian'Andriamanitra ny fananao io ry havana. Sarobidy amin'Andriamanitra ny fananao ary tsy voavidina amina miliara. Izany mahatonga anay tory filazantsara atao mihitsy izay fomba rehetra handresen-dahatra anao hitaomana anao tsy ho any amin'ny helo. Mba aiza moa no hiafarana raha handao izao fiainana izao? Io fonao io hody vovoka ny fanahinao mba ho aiza kosa? Toerana roa no mety hisy ny fanahin'izay miala ety na ho sambatra any an-danitra soa na.